Bijouterie Pantso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena. Ticor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents coloris disponibles en magasin. Batimax, la qualité au meilleur prix. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Ampifaliana indray no iarabana sy hitsidiana ny tokantrantsika tsirairay avy amin'ny ity aliny alatsinainy faraika ambin'ny folo ny volana May roapolo sy roa arivo ity. Ny tenako indray no hanolotra ny logité aminao ary manasa antsika hanaraka izany hatramin'ny farany. Tahaka ny mahazatra dia ireo antontanisa farany voaray avy any anivo ny CCO na ny centre de commandement opérationnel no anomboantsika ny fampalalam-baovao amin'ny takariva ity satria fantatra androany fa ny tombo 12 indray ireo olona voatily sy voamarina fa mitondra ny tsimikaretina Covid-19 eto Madagasikara. Izany moa dia tamin'ireo fitiliana natao omaly tamin'ny 7 ora maraina ka hatramin'ny 9 ora hariva. Mbola andrasana kosa amin'izao fotoana izao ny valin'ny famerenana ny fitiliana ireo olona misy 2.30 izay niteraka resabe teto amintsika. Nitatitra ny andindiny izay vaovao izay amintsika Iandra Lalaina Andriamasy misy Rasafinjatofo. Olona 12 vaovao indray no voatily fa mitondra ny tsimikaretina Covid-19. Raha araka ny tatitra ny profesora Anta Vololotina, mpitondra teny ny CCO Covid-19 io atoandro io. Olona 12 tamin'ireo fitiliana isa 7.9 natao omaly folome, izay 7.9 teto Antananarivo ary 8.30 tany Tomasina. Avy any Tomasina ndraiky 10 tamin'ireo, ary eto Antananarivo kosa ny 4. Herintaona ka hatramin'ny 4.10 taona zany eo ny taonan'ireo olona ireo ny 9 vehivavy ny 7 lehilahy ary raha ataony salanisan'ny taonan'izy rehetra dia amin'ny 4.20 taona eo zany ny salanisa ary ny 5 amin'izy ireo dia latsaky ny 4.20 taona avokoa. Ny fitambaran'ny fitiliana rehetra natao zany hatramin'ny omaly ariva tamin'ny 9 ariva dia 5.20 sy 700 sy 5 arivo teto Madagasikara. Mitotaly ena 700 izany hatreto ireo olona nitondra sy mitondra ny tsimikaretina coronavirus hatramin'izay teto Madagasikara. Etsangila dia mbola andrasana ny valin'ny famerenana fitiliana ireo olona misy 2.30 na beresaka tamin'ny herinandro lasa teo. Ny alarobia 30 May avy izao no voalaza fa ivoahany izany. Olona iray kosa no sitrana ka natonga ny tontanisandreo afaka nody ho 500. Tokony tsy helikiliky izy ireny raha ny fanazavana eto ny profesora Vololotina hatrany satria efa naraka fitsaboana sy fitiliana ary efa tsy mitondra ny tsimikaretina intsony ka tsy atahorana hamindra. Na izany aza dia tokony hitanina hatrany izy ireny. Olona raiky amin'ny 20 izany no manaraka fitsaboana any amin'ireo hopitaly. Fa ny tafamivantana atao amin'ny France 24 sy RFI androany ny filoham-pirenena malagasy Andry Rajoelina niompana betsaka tamin'ny tambavy CVO sy ny resabe manodidina izany na teto toerana izany teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena no niompana ny resadresaka izay nifanaova ny filoham-pirenena malagasy tamin'ireo mpanao gazety eo anivon'ireo onjam-peo iraisam-pirenena ireo. Niaro ity voka-pikarohana lehibe hita ny manampahaizana malagasy ity ny filoha Rajoelina ary notsindriny fa tsy maintsy miroso hatrany amin'ireo dingany fikarohana rehetra iadina amin'ny coronavirus Madagasikara na eo azy ireo sakatsakana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Naharitra 15 minitra teo ny resadresaka mivantana ny fanaovan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tamin'ireo mpanao gazety ny France 24 sy RFI androany. Fantaniana mahakasika ilay tambavy CVO izay voalaza ny filoha fanasitrana olona maro narary ny coronavirus teto Madagasikara sy ny resabe ateraka izany amin'ny sehatra iraisam-pirenena no tena nisongadiny. Noho itsiny ny filoha manokana teto ireo tsikera sy fanahina samihafa momba ny Covid organique izay nataon'ny OMS ary ireo fikambanana iraisam-pirenena sasantsasany. Si c'était pas Madagascar, mais si c'était un pays européen qui aurait découvert en fait ce remède, est-ce qu'il y aurait autant de doutes? Je ne pense pas. Raha firenena Europeana na fireneka hafatany velany ve hoy izy no nahita fanafany toy izao, dia ho tahaka izao ny andraisan'ireo mpisehatra iraisam-pirenena izany.
satria ve Madagasikara izay firenena fa 13 mahantra indrindra maneran-tany no nahita fanafany amin'ity arety mandringana maneran-tany ity dia atao an'izany ho ihany ny flou. Aujourd'hui, il y a des questions qui se posent. Pourquoi? C'est quoi le problème du Covid organique? Moi, je pense que le problème, c'est que ça vient d'Afrique. Et on ne peut pas admettre, on ne peut pas accepter qu'un pays comme Madagascar, qui est le 63e pays le plus pauvre du monde, ait mis en place, en fait, ce formule, ce tambave pour sauver le monde. Tsy tokony ho ambanina sy amaivana ireo mpikaroka afrikana indrindra ny malagasy izay nahita fanafany amin'ny coronavirus. Efa nasitrana olona maro ny CVO ho ihany ny flou ary profon'izany ny isan'ireo sitrana izay efa mananika ny zato maheratra amin'ny androany. Fa eo indrindra ihany koa ny tsy mbola nisiany ainana fohy vokatry ity valanaretina coronavirus ity teto Madagasikara. Firenena manana ny fiandrianany ary maleo tena tanteraka i Madagasikara hoy ny Flou Rajoelina ka tsy ahasakana ny firenena tsy hanohy ny fikarohana samihafa amingorana tanteraka ny coronavirus ny fanahina avy amin'ireo mpisehatra iraisam-pirenena. Personne ne peut nous empêcher. Nous sommes un pays souverain et nous sommes là pour aider notre peuple, notre population, pour ne pas vraiment être victime ou mourir de cette pandémie. Isan'ny voaresaka amin'ny travitsy tsy farana ny tafany koa androany ny momba ireo nosy manodidina. Nambaran'ny Flou fa mitaky ny amerenany ireo nosy manodidina ny fitondrana malagasy fa tsy ny andrandra fiara amin'ny tantana. Noho ny fitombo ny valanaretina Covid-19 eto Madagasikara amin'izao fotoana izao dia no mafisina ny fepetra amin'ny fivezivezena na izany ny mivoaka ny faritra na ihany koa anatin'ny faritra mbola manakery avokoa ireo fahazondalana rehetra ahafahana mivezivezy ao anatina faritra nefa kosa tsy maintsy hatramin'ny iray ora tolakandro no farany azony tsirairay ny vezivezy ankoatry ny fiara fitateram-bahoaka izay amin'ny 3 ora ny farany. Ny fiara mitondra razana, entana ary marary kosa no afaka mivoaka ny faritra araka ity tadi-baovao ny Aina Rabarso sy Doda Ratsarinjato ity. Namsaviritaka ny olona androany ny fanambarana ny voaka omaly mahakasika ny fanafoanana ny fahazondalana ho an'ny fifamoivoizana sy ny fivoahana ny faritra. Efa niatra ny maraina ny sakana ho an'ireo olona andeha hivoaka ny faritra Nalamanga. Tonga maro teny amin'ny CCO Covid-19 ivato ireo olona niaran'izany ka nangataka lalana ahafahan'izy ireo manao izany. Misy amin'izy ireo ny mikasa hamonjy ny fodiny, ao ihany koa ny mitondra razana nefa mbola tsy nahazo fahazondalana. De 18 iny any nakaty Antananarivo. De nefa ny après ny le 20 22 zany zay vao tokony fodiny aminay. De kay tsy afaka mandeha koa. De le tena problème amiko zany le pensionko. Sao de tonga volana me mbola hoatran'izao ihany. De ina zany tokony ataoko zay nandehanako aty. Ny anahy zay aka autorisation ho an'ny ody any Mananaranora. Nefa zay efa tonga eto tafiditra tamin'ny l'hôpital zay le ramoseko. Accident moto avy any Mananarana lefa taty tamin'ny le 1er mars. De jusqu'am'izao zay mbola tsy tafiody. Satria mbola nanao contrôle zay afaka ray volana de niandry zay avril. De tonga mois de mai zao mbola tsy tafody ihany zay. De saky aka autorisation zay ho any Tamatavo any Mananara. Ohatran'izay ny anahy. Satria zay valavitra be efa ela eto efa lany vola. Ody tsisy zavatra hodina ny vola efa tsisy. Le anay toko le problème le asanay zany le mba mangataka autorisation zany zay satria le asanay zany mpanamboatra amin'izany de ny anay le misy atelier anay any Mertetosika atelier anay Otosy de zay zany le mivezivezy manao livraison entan'olona de zao nefa zay tsy avy alan'ny gendarme mandefa hoe mila makataratasy aty de zay zao efa tany Fenorivo zao zay naverina hoe akataratasy aty de zay zany mba andehananay aty hoe vakanay le taratasy fahazahoanay lalana azahoanay manodina le atelier anay. Fa mahafao be sain'ny vahoaka amin'izao. Zany hoe tokony hisy fandaminana tsara amin'ireo zavatra mahazo mandeha ireo. Ny anahy manokana zao tsy fahasalamana no antony andehanako aty nefa ne hatreto zany tsisy tompon'andraikitra. Afaka tena mamaha tsara n'izay hoe tsy fahasalamana afaka mandeha zay fa te midina foana hoe zay mibaiko fa de hoe tsisy autorisation de inona zany no ataon'ny vahoaka amin'izao.
nandray fepetra entitra ho famerana ny fivezivezen'ny olona ny fanjakana manoloana ny fitombony isan'ireo olona mitondra ny tsimikaretina coronavirus noho ny fifamikasoana izay efa mihitatra eraky ny tanàna sy ny faritra hafa ankoatra ny Analamanga sy Antsinanana ary Matsiatrambony. Mbola manan-keratra anefa ireo fahazon-dalana teo aloha izay ahafahana mivezivezy ao anatin'ny faritra iray saingy tsy maintsy mifarana amin'ny iray ora torakandro izany. Voarara kosa ny fidirana sy fivoahana ny faritra ho an'ny daholobe. Ny fivezivezena ao anatin'ilay faritra dia tsy foana fa misy lera arak'ilay volazantsika teo reny. Mandra-patongany amin'ny ray dia tokony efa tsy azo vezivezena intsony. Ankoatran'ilay hoe averiko indray, ankoatran'ilay hoe avy niasa ianao ka mirava amin'ny ray. Mbola manan-kery daholo ny zavatra rehetrarehetra, tsisy zavatra miova mihitsy. Fa ny fampiarana n'ilay hoe le fanajana manko fa tsy hoe fampiarana ny zavatra efa napetraka rehetrarehetra dia izay ny antony. Ny tena averiko indray anie le izy averiko indray le izy ny tena antony amohan'ny fanjakana ny toromarika iny dia tsotra be araka ny voalazako anareo teo. Efa voalo i Antananarivo Analamanga dia efa voalo i Antsinanana dia atao zay hoe tsy partany io any amin'ny faritra sasany izay tsy mbola voa. Zay raha tsotsorona zany ny tena dikan'ilay izy. Mitoetra hatrany noho izany ireo sakana eny amin'ny fivoahana ny faritra miazo ny lalam-pirenena ho amafisina ny fisavana ireo fiara tsy ankanavaka, ny fiara lehibe mitatitra entam-barotra sy ny fiara mitondra marary na razana kosa dia afaka mivoaka ny faritra raha misy ny pirofo. Fa nanamafy androany tompon'andraikitra iray avy eo anivo ny etamajorony tafika malagasy fa tsy misy idirany amin'ny tafika mihitsy ilay camion trateaky ny mpitandro filaminana nitondra olona antsokosoko ikasa Ihazo an'Antananarivo ny sabotsy lasa teo. Araka ny fantatra dia camion ny miaramila avy eo anivo ny fiadidinan'ny Repoblika io camion io ary miaramila taloha teo anivo ny Bataka Rivony Mamy no nitondra azy. Hatreto moa dia tsy mbola naharenesampeo mahakasika ity tranga izay niseho ny sabotsy lasa teo ity ny avy eo anivo ny fiadidinan'ny Repoblika. Camion ny miaramila ny fiadidinan'ny Repoblika avy namita iraka tany Toamasina no sarona nitondra olona antsokosoko Ihazo an'Antananarivo ny sabotsy lasa teo. Mpandeha 12 no tao anatiny. Tsy tonga lavitra izy ireo dia sarony mpitandro filaminana nandritry ny fisavana. Raha ny vaovao voaray dia vola 7 alina ariary isan'olona no nalaina tamin'ireo mpandeha ho sarandalana. Androany nanamafy ny tompon'andraikitra iray teo anivony etamajorony tafika malagasy fa tsy misy idiran'ny tafika mihitsy ity zavaniseho ity. Araka ny fanambara tetsy aloha dia camion ny miaramila eo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika io tratra io ary miaramila taloha tao amin'ny Bataka Rivony Mamy no nitondra izany. Hatreto tsy mbola naharenesapeo mahakasika ity tranga ity kosa ny avy eo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika. Mikasika ny vaovao eo anivon'ny etamajorony tafika Antanety kosa dia totosandroany famindram-pitantanana teo anivon'ireo vondrikery 7 mahaleo tena eo anivon'ny tafika izay ahitana ny CAPSAT, ny première RTS, ny corps de protection civile, ny première sy deuxième ary troisième régiment. Zany rehetra zany moa zany dia manaraka ny atao hoe restructuration fanovana atao amin'ny tafika malagasy ary araka ny baikon'Andriamatoa Généraly ministre fiarovam-pirenena dia tsy maintsy ho fitaina amin'ity daholo ny fanovana rehetra ka ny dingan'androany zany dia ny fanovana zany hoe ny fitantanana avy any amin'ireo corps makaty amin'ny état-major ny tafika Antanety. Fantatra ihany koa androany nandritra ity famindram-pitantanana ity fa ho atsangana ny brigady isamparitra maneran'ireo faritra 12 eto Madagasikara. Miantraika be amin'ny fiarakarena malagasy ny krizy ateraky ny coronavirus. Tombanana ho ray faingo 2 isanjato izany amin'ny ity taona ity raha nandrasana ho 5 faingo 5 isanjato. Miandanja ihany koa ny ariary ny tsy fisiany fidirany devise avy any ivelany. Ireto manaraka ireto ary ny taremarika izay navoaka ny Banque Foiben'ny Madagasikara mahakasika izany. Manara-maso akaiky ny fivoaran'ny toe-karena eto amin'ny firenena ny Banque Foiben'ny Madagasikara. Nanapa-kevitry ny hitazona ny tahan'ireo fitaovana entina mamaritra ny politikan'ny toe-bola ny comité monétaire. Yaiky ny Banque Foiben'ny Madagasikara fa nahitana fiakarana ny hari-karena tao anatin'ny 4 taona, izany hoe tamin'ny taona 1924 hatramin'ny 1927 nosandaina ho 4.4 isanjato ny fiakaran'ny hari-karena tamin'ny akabeany raha natambatra ireo 4 taona ireo. Ihena nefa izany ho an'ity taona 2024 ity
notombanana ho 5 faingy 10 isanjato ny fitombony arikarena ho an'ity taon'ity saingy any amin'ny ray faingy 2 isanjato any no tratra noho ny fisian'ny krizy ara-pahasalamana izay ateraky ny covid-19. Ny sehatra asa fahatelo ahitana ny fizahantany, ny fisakafoanana, ireo agence immobilière sy ny sisa no voakasika indrindra. Mienatra any amin'ny aotra faingy 10 isanjato ny famokarana rano everina hiakatra any amin'ny 5 faingy 2 isanjato. Ny sehatra asa faharoa izay fanodinana ireo akora fototra ho lasa vokatra dia tsy hamokatra fa tsy 2 faingy 2 isanjato raha nitombanana hiakatra hatrany amin'ny 7 faingy 4 isanjato. Ny sehatra asa voalohany tahaka ny fambolena, ny jony sy ny fitrandrahana renakibon'ny tany indray hanodidina ny 3 faingy 4 isanjato raha 4 faingy 4 isanjato no nitombanana. Miakatra ny vidim-piainana satria saika tsy hita eny an-tsena avokoa ny ankabeazan'ny entana ilaina andavanandro no sady mikorontana ihany koa ny lalana fitsinjarana ireo vokatra. Sikaritra indrindra ny fiainan'ny famokaran'ireo sehatra asa rehetra tao ireo voaterina ampitsahatra ny asa ary ireo ranakatom-baravarana mihitsy aza. Hitoy ho an'ny 3 volana manaraka izay fiainan'ny famokarana izay raha nitomba ny Banky Foiben'ny Madagasikara. Ny hena ihany koa ny famodiram-bola avy any ivelany na eo amin'ny fanondranana entana izany na ny famondrana vola amin'ny samy olon-tsotra. Ny hena ny fanondranana lavanila, jorofo, kobalta sy ny vokatra avy amin'ireo orinasa afakabo. Raha ho an'ny lavanila fotsiny dia ny henatra any amin'ny 2 faingy 1 isanjato ny vola izay tokony nampidirina avy tamin'ity vokatra ity. Ny hena tany amin'ny 1 faingy 7 isanjato ny sandany ariary raha hoarina amin'ny euro. Raha hoarina amin'ny dolary indray dia fienana 3 faingy 10 isanjato no tsikaritra. Sedra olana ihany koa ny volam-panjakana satria ny hena ny fampidirana etra tsy afaka manatanteraka izany ireo orinasa noho ny krizy. Araka ny tombana nataon'ny FMI dia iba hatrany amin'ny 3 isanjato ny toe-karena maneran-tany ho an'ity taon'ity raha toka fiakarana 3 faingy 4 isanjato no nandrasana. Any amin'ny taona 2020 sy 2020 any no heverina fa hisy fivoarana indray ny ari-karena maneran-tany 5 faingy 4 isanjato raha ny fanombanan'ny FMI. Ho an'i Madagasikara dia fahita taratra ny tarehimarika miiba tsy mifanalavitra amin'ireo krizy efa niainana taloha ny zava-mitranga tahaka ny tamin'ny 1997, ny tamin'ny 2020 ary ny taona 2020. Heverina fa any amin'ny 7 faingy 2 isanjato ny tahan'ny fiakaran'ny vidim-piainana amin'ny ankapobeany hiankina betsaka amin'ny fivoarana ny toe-karena iraisam-pirenena ny fivoarana eto an-toerana. Ny aringana kosa ny tontolo iainana indrindra tao anatiny izao fihiboana izao nampitandrina ireo olona izay mandringana ireo ala sy azo sarobidy ny ministry ny tontolo iainana miantso ny fanjakana andraindraikitra ihany koa ny firaisamonim-pirenena misehatra eo amin'ny tontolo iainana. Fanatediana nataony Andry Lalaina Andriamasy ny Sarazafinjatovo. Fanaovana saribao, fambolena ankotrana sy rongony, fitrandrana rikibon'tany ao amin'ireo faritra arovana, fikapana sy fanondrana tsokosoko ro azo sarobidy, fivarotana ireo sokatra sy ireo biby efa ho lany tamingana. Ireo amin'ny ankapobeny no endriky ny fanimbanany tontolo iainana izay nitombo be indrindra tao anatin'ny vanim-potoanan'ny krizy ara-pahasalamana noho ny valanaretina covid-19. Raha araka ny tatitra ministra ny tontolo iainana sy fampandrosoana maharitra mba ho miavitsy raha nirina ny tapatapaka ny volana maritsa lasa teo. Ny antomba ihany koa ny fitrandrana sy fanondrana tsokosoko ny hazo palissandre, ébène ary bois de rose tany amin'ny faritry Boeny sy Betsiboka ho an'ny Comore. Nanaroatra ny ady tao amin'ny fanjakana ny valanaretina ireo olon-dratsy raha nambara mpanindrina ny Alliance for Gasy fivondrona ny fiarahamonim-pirenena misehatra amin'ny tontolo iainana tamin'ny fanambaran'izy ireo ny 20 maritsa lasa teo. Antonaovan'izy ireo antsoavo amin'ny fitondram-panjakana mba handray fepetra. Nanoloan'izany dia namoaka didy ny tsitsitsina ireo olon-dratsy sy hanofisana ny ady ny ministera ny tontolo iainana. Natsangana ny vovonan'ireo fiarahamonim-pirenena misehatra amin'ny tontolo iainana ka ahitana ireo solotena ministera ny tontolo iainana enevindreo faritra ary ireo vondron'olona ny fotony. Ankoatry ny fanentanana ny olona dia vaindohondra rano ity vovonana ity ny fisamborana ireo olon-dratsy sy mpanimba ny tontolo iainana sy mpitrandraka tsokosoko ro azo sarobidy sy biby efa lany tamingana. Napetraka ihany koa ny ilarana maitso 2,5 izay ahafahana mitoroka ny trangana eloka anivon'ny tontolo iainana. Vokany olona manodidina 20 nefa voasambotra hatramin'ny siny amena ara-pahasalamana no valaneta covid-19 no mankaty. Fa vaovao mahakasika ny coronavirus maneran-tany ny antotanisa maneran-tany dia tsy mitsaha-mitombo ny fahafatesana teraky ny valanaretina covid-19 amin'izao fotoana efa ananika ny 3 hetsy izany ary États-Unis no lohalaharana amin'izany miampy amin'ireo firenena vitsivitsy ao Eropa toa ny Italie, Allemagne, Espagne ary Royaume-Uni. Maro koa nefa ireo sitrana araka ity angom-baovao nataony Andry Lalaina Andriamasy ny Sarazafinjatovo ity. Mandida ny 4 faingy 4 tapitrisa nisan'ny olona efa nitondra sy mitondra ny tsimokaretina coronavirus maneran-tany
hatramin'ny sy mivalina retina covid-19 tany Chine ny volana desambra lasa teo. Mandidina ny 3,4 alina sy roetsy ireo fanamony any maneran-tany. Any États-Unis no ahitana mibetsaka nena tamin'ireo 4 alina eo. Ny kontinanta Europeana ihany koa no tena nitondra faisana 2,3 alina eo tany Royaume-Uni, mandidina ny 3 alina tany Italia ary 1,4 alina eo tany Espagne, torak'izany koa tany Frantsa. Na eo azy zany dia firenena maro no efa nanomboka miala tsikelikely amin'ny fiboana. Taorian'ny Allemagne dia nanao ny azy koa Italia, Espagne ary Frantsa. Fatra iray no efa niala tamin'ny fiboana nanomboka androany tany Espagne. Mbola mipetraka kosa ny fepetra ny tsy voanany trano an'ireo tanan-dehibe toa ny Madrid sy Barcelone. Any Allemagne dia fantatra fa ivelany nanomboka amin'ity volana ity Bundesliga na ny fananana ao an-taranja baolina kitra. Mifanohitra amin'izay kosa ny any Royaume-Uni fa naolavaina hatramin'ny voalohan'ny volana jona ho avy izao ny fiboana raha araka ny fanambarany Prime Ministre Boris Johnson omaly. Manana isiany andeha amin'ny faharoa amin'ny trangana coronavirus maneran-tany ny voneran-tany amin'ny fahasalamana na OMS. Nahitana olona vaovao maromaro nitondra ny tsy mikaretina indray tany Chine ka tany Wuhan ny 5. Torak'izany koa ny tany Korea Atsimo ka nanapamfitondram-panjakana tany an-toerana hevitra ny anakatona ireo toeram-pisotroana sy toeram-pandizana. Any Allemagne aza dia nisy olona vaovao nisa 50. Voatilo ny tany tsy mikaretina tany ho faritra izay efa nambara fa tavoaka tamin'ny valina retina ka efa nanafoana tsikelikely ny fiboana. Fa samba no nahitana tranga voamarina na covid-19 ny faritra Ivakina Karatra sy Alaotra Mangoro nandray ny andraiky ny avy hatrany ny prefet Ambatondrazaka ka namoaka fanambaranany amin'ny fampiatoana ny fitaterana Moramanga, Fodiala sy Moramanga ary Anosy-Beanala. Miororo kosa ny mponina Tsirabe vao nareny fisiny izay tranga iray any an-toerana izay. Fianakaviana iray tokony hiatrika fiboana tany Toamasina no niala tsokosoko no tany Antsirabe raha araka ny vaovao iray. Mitaitaina araka izany ny mponina taorian'ny filazana avy eny amin'ny CCO Covid-19 fa ahitana tranga voamarina iray any Vakina Karatra. Mipetraka ny ayain'izy ireo sao sanatria ka tamin'ireo olona 120 tsoka avy any Toamasina ilay tranga iray. Mbola tsy nanamarina izany kosa nefa ny avy eny amin'ny CCO Covid-19 Ivato. Manoloana izany, efa nisy ny fepetra-ndraisina ny amin'ny fametrahana azy ireo avy hatrany any amin'ny hopitaly Atsimo Antsirabe. Ilay ramatoa Voatilo nitondra ny tsy mikaretina kosa dia nakarina aty Andrenivohitra ary manaraka fitsaboana eny amin'ny hopitaly Ambohimiandra. Iray amin'ireo toerana vaovao nahitana tranga coronavirus ihany koa i Moramanga. Ho fisorohana ny fiparitahan'ny tsy mikaretina dia nahato ny fitaterana iombonana Moramanga Voidiala sy Moramanga Anosy-Beanala araka ny didim-pitondrana izay navoaka ny prefet Ambatondrazaka. Natao izany ho fisorohana ny fianaky ny tsy mikaretina Covid-19 indrindra mba ho fiarovana ireo faritra izay mbola tsy voakasika mihitsy. Mbola andrasana rahateo ny valin'ny fitiliana natao tamin'ireo olona nifampikasoka tamin'ity mararin'ny coronavirus tany Moramanga ity. Eo amin'ny vaovaon'ny fampianarana kosa indray noho ny fitombony cas contact na vokatry ny fampikasoana eto Antananarivo sy Toamasina dia nanapa-kevitra ny ambasadin'ny Frantsa fa hanemitra ny fiverenany ireo mpianatra an-tsekoly io amin'ny 15 ny volana May ho an'ireo sekoly sy lycée frantsay eto Antananarivo ary Toamasina. Mitoetra ny kosa ny fampianarana ampitaindavitra. Mitatitra izany amintsika Andry Lalena, Andriamasy sy Doda Rajarinjato. Ny hemitra ao amin'ny 15 May ho avy izao ny fisokafan'ny lycée sy ireo sekoly frantsay eto Antananarivo. Torak'izany koa ny an'ny lycée frantsay any Toamasina. Io navoaka ny ambasady ny Frantsa eto Madagasikara ao amin'ny tranokalany androany. Andro nambara fotoana frantsay fa hanomboa ny firenen'ny mpianatra an-tsekoly. Antony, voalaza ao amin'ity tranokalany ambasady ny Frantsa eto Madagasikara ity ihany fa noho ny fivoaran'ny toe-drala ara-pahasalamana amin'ireo toerana ireo izay nahita mpitomboana. Mazava hoazy araka izany fa manaraka akaiky ny fivoaran'ny valina retina Covid-19 eto Madagasikara zareo frantsay. Hositran'izany kosa dia mitoetrany ny fampianarana ampitaindavitra amin'ireo lycée sy sekoly frantsay eto Antananarivo sy Toamasina. Ho an'ireo faritra hafa dia afaka manokana tsikelikely ny varavarana nanomboka androany. Anjaran'ny sekoly no mandrindra sy miantoka ny fiarovana an'ireo mpianatra sy mpampianatra ary tompon'andraikitra ho aminy. Na izany dia nambara ny ambasady amin'ny Frantsa eto Madagasikara fa mety io arakaraka ny fivoaran'ny toe-drala ara-pahasalamana eto amintsika izany. Farany dia miantso ny ray aman-drenina mpianatra mba hanatona sekolin-janany raha mila fanazavana fanampiny ny ambasady ny Frantsa eto Madagasikara.
Any Frantsa no amaranantsika ny logité amin'ny ity alina ity nanomboka niverina tsikelikely ny fomba fiainana ao Frantsa androany taoriny ny fiboana nandritra ny 5 andro. Mbola miatra trano kosa ireo fepetra sasantsasany toy ny tsy maintsy anaovana arotava, eo ihany koa ny fanajana ny elanelana iray metatra. Mbola mikatona ihany koa hatreto ireo toeram-pisakafoana sy ny bara. Tsy aivina fa ho an'ny omaly manokana mbola nahatratra 70 ireo olona nindao sy ny fahafatesana vokatry ny coronavirus tao Frantsa. Ny farana androany fiboana tany Frantsa mbola mangingina tsy dehibe olona nivoaka ny tanàna ary vitsy tahaka izay ihany koa ireo fiara nifamezivezy. Manomboka miverina tsikelikely amin'ny laony ny fiainana any an-toerany. Misy ihany koa ny miandry ny zava-miseho ao anatin'ity herinandro ity vao iroso amin'izay fialana amin'ny fiboana izay. 5 andro na 2 volana latsaka teo izay no tao anatin'ny fiboana tanteraka i Frantsa. Na eo aza nefa izany, mbola maro amin'ireo Frantsay no misafidy ny hiandry vao iroso tanteraka ao anatin'izay déconfinement izay. Raha ny hoe mijanona ao an-trano no afatra nampitain'ny fitondram-panjakana Frantsay hatramin'izay, dia niovy izany ary lasa hoe samy mailo nanomboka androany. Nisaotra ireo Frantsay tsirairay ny filoha Emmanuel Macron tamin'ny fanajan'ireo fepetra rehetra napetraka ka nampiena ny isan'ireo olona voa sy marary ny coronavirus ary nafahany ihany koa nampiato ny fiboana amin'izao fotoana izao. Na izany aza, mbola miatra avokoa ireo fepetra sasantsasany tahaka ny tsy maintsy anaovana arotava, indrindra ny anaty fiara fitateram-bahoaka ary ny fanajana ny elanelana iray metatra. Ankoatra io dia mbola niferana ihany koa ny fiverenana an-dakilasy ho an'ireo ankizy, fa ireo miatrika fanadinana ihany no mamonjy ny sekoly. Mbola mikatona ihany koa ireo toeram-pisakafoana sy ny bara, mariana, fa isan'ireo firenena mbola atahorana manoloana ny firongatry ny valanaretina coronavirus i Frantsa amin'izao fotoana. Raha ny taremarika omaly manokana izao dia nahatratra 70 ireo maty ny Covid-19 tany an-toerana. Isa izay ambany indrindra hatramin'ny sy ny valanaretina tany Frantsa. Après 55 jours de confinement strict, les Français retrouvent ce lundi un peu de liberté. Dia ny vaovao iraisam-pirenena ihany koa no manakatona ny fampalalam-baovao tamin'ity takariva ity ankasitrahana feno isika mpijery tsirairay avy tany an-tokantrano tany tsy misaraka taminay isaorana ihany koa ny ekipa rehetra manome fotoananao indray ary ny logité ho amin'ny rampitso amin'ny fitora sasany veloma tompoko. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax, la qualité au meilleur prix. Bijouterie Pansou mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena.